Salamo fahatelo amby efapolo amby zato. Faniriam-pamindram-po noho ny fahoriana mafy. Jehovah, enoy ny fivavako ary atongilano amin'ny fifonako ny sofinao. Valio araka ny teninao marina sy ny fahamarinanao, ary aza dia mifandahatra amin'ny mpanomponao eo am-pitsarana, fa tsy misy olombelona ho marina eo anatrehanao. Fa nanenjika ny fanahiko ny fahavalo, namely ny aiko lavo tamin'ny tany izy, ka nampitoeriny tao amin'ny maizina toy izay efa maty ela. Dia reraka ny fanahiko ato anatiko, fa diranovana ny foko ato anatiko. Mahatsiaro ny andro fahiny aho ary misaina ny asanao rehetra. Ny asan'ny tananao no eritreretiko, mananty tanana aminao aho. Ny fanahiko dia tahaka ny tany mangetana eo anatrehanao. Faingana maly ahy Jehovah, fa reraka ny fanahiko. Aza manafina ny tavanao amiko, fa ndra ho tahaka izay midina any am-pasana. Ampandreneso ny famindram-ponao aho noho ny maraina, fa ianao no itokiko. Ampalalao aza ilala ny tokony alehako, fa aminao no ananganako ny fanahiko. Jehovah, vonjeo amin'ny fahavaloko aho, ao aminao no hiereko. Ampianaranao ny sitraponao aho, fa ianao no Andriamanitra. Oka ny fanahinao tsara no hitarianao aho amin'izay tany marina. Noho ny anaranao Jehovah, velomy aho. Araka ny fahamarinanao, avohay ny fanahiko ho afaka amin'ny fahoriana, ary araka ny famindram-ponao, fongoro ny fahavaloko. Ka haringano izay rehetra mampahoro ny fanahiko, fampanontomponao aho.